Rani momba ilay resabe fitondrana fasomainty izay tanterahan'ny orinasa base ressource any Tuilarana dia nitondra fanazavana ny ben'ny tanàna voankasika ao anatin'ny tiraray ity misa efatra izy ireo dia ny ao Tuilara voalohany Kilimanilika maro fotsy milenaky ary izy ireo izay nanambara fa diso ny fanambarana izay nentin'ny solombavam-boakan'ny Tuilara momba ity raharaha ity hovitiana amintsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny momba izay. Ny 580 isanjaton'ny mponina ao Tuilara ao anatin'ireo fokontany misy araky amby 30 amin'ireo kommune misy roa voankasiky ny fitrandrahana fasimainty izay tanterahan'ny orinasa base ressource dia ny kommune Tsiansy sy Ankilimanilika dia mahatsapa ny tombontsoa azon'izy ireo amin'ny fisian'ity orinasa ity any an-toerana. Efa nisy ny fifampidiniana niarahana tamin'ireo ben'ny tanàna sy ny orinasa amin'ny anatanterahana ny fitrandrahana raha nambaran'ireo ben'ny tanàna. Zahay fa nahavita boky ny andraikitra fanahanay zany fa eo amin'le fahatarany le fanombohana ary no somary mampisy an'io fisavorovoroa io ke io ty fananovana an'izany fampandrosoa zany tsy tokony hilana hasiana politiky fa aleo lazaina tsara. Zao zao raha mitena lefako lavalava tsy nisy ranonora zahay 2016-2017 ny fitondram-panjanjakana nahitan'izany fa nagnino sy teny ary tsy manjery hoe mijaly nareo amin'ity Tuilarade ka mba homeanay famatsina ka mahagaga anay am'izao fisian'ny base ressource zao izy teny militsy agnatiny le raha nefa tsisy raha haina ane zany. Manoloana izany dia isy ny lanonany na fitsofandrano izay ataon'ireo olobe ao Benety sy Tsiansy Rampitso ho an'ny orinasa base ressource. Marina moa fa ny alohany fanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny orinasa base ressource ny 50 ny volana aogositra teo dia nisy ny fidinana ifotony no tanterahan'ny ministry ny arenaky bonitany sy ny solotany ny tafa tamin'ireo vahoaka tany fotony. Mitentina 50 tapitrisa ariary ny tetibola izay omeny ny fanjakana an'ny vondrom-bahoaparitra. Itombo avy efatreny izany amin'ny ristourna sy ny redevance amin'ny fitrandrahana izay antenena fa hitondra fampandrosoana any amin'ireto faritra ireto.